dia mbola faly miara-bantsika ny tenako ry havako malala. Mangatsitraka ny tompo amin'izao fotoana izao, mangatsitraka ny tompony amin'ny fitenenany amintsika, mandrakarivany amin'ny tsy hamelany antsika irery, iarivavakisika. Misaotra anao izahay Kristy mpanjaka, mangatsitraka indrindra fa tsy irery tokoa izahay fa manana anao, dia mitenena. Teneno indray izay tianao hampaherezana ny olonao. Dia noho ny anaran-tsoanao Jesosy Kristy no anaovanay izany tombavaka izany. Amen. Anatin'ny fitolokoana ve ianao? Tady ho kivy sy ketraka ve ianao satria toy ny zavatra izay natao fahadosoana dia lasa misy tsy filaminana? Dia mieritreritra ianao hoe raha mba tsy nanao an'izay dia mba lamina tsara foana ihany ny zavatra rehetra. Tena manameloka ny tenanao ianao dia tena ketraka ianao misaina izany mitanondrika. Ry havako malala ao amin'ny tompo. Marina tokoa fa ny tompo tena mankahala ny karazam-paharatsiana maro samihafa. Kanefa izao fantany antsipiripiainantsika tsirairay avy ary fantany fa olona ihany isika ka mety ho potraka indraindray. Inona nefa no tia ny tompo tenena amintsika androany ao anatin'izany? Misy teny mamy tena hoe asetriny ao anatin'izany dia ny Jaona 3:7 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa Andriamanitra tsy naniraka ny zanaka amin'izao tontolo izao hanameloka izao tontolo izao, fa mba hamonjeny izao tontolo izao. Ry havako malala, teneniko zavatra ianao, ho ny tompo aminao, tsy manameloka anao, fa te hanarina antsika, te hanarina anao izy ry havako malala, ary ampandesoa aman-tsara anao indray. Ry havako malala, matoa navelan'ny tompo tanteraka izay zavatra mety nataonao dia izao. Ahafahan'ny tenanao ihany maka lesona ao anatin'izay. Ahaizanao mamindra indray ny amin'ny sisa. Alaintsika sary an-tsaina ry havako malala. Ny zaza kely vao miana mandeha dia tsy maintsy mianjera matetika. Dia avy eo izy ihany dia efa maka lesona hoe raha manao an'izao izany dia manao an'izao izany dia mianjera. Dia mahay mandeha tsara izy rehefa avy eo. Ary izao rehefa mianjera ny zanakitsika dia ahoana ny fihetsika ataontsika ray aman-dreny? Miazakazaka isika manarina azy ary mitrotro azy mihitsy ary manambitamby azy. Ry havako malala, mbola lehibe noho ny fitiavantsika ny zanantsika ny fitiavan'ny tompo antsika, fitiavan'ilay raintsika antsika. Azontsika ry havako malala manarina antsika izy, mampitraka antsika indray izy ry havako malala. Nefa izao ihany koa no aoka ho tadidintsika. Tsy izay tsitsika koa nefa no hoe ataontsika hoe hanao fananintsika hoe kay Andriamanitra be indra foa hoe manarina foana izy dia aleo za hanao fananina anao izany arany fa tsy maninona. Tsy ry havako malala, fa rehefa nisainsaina ny fampianarana ty dia nahatsiaro an'ilay zanako lahevo. Rehefa milalao izay izy dia tena tiany mihitsy miazakazaka eraky ny trano dia manao fananina tena mianjera be izy, manao fananina be mihitsy izy dia izao. Inona no ataoko ao anatin'izay? Bediko kosa izy tsy hoe manarina azy dia manambitamby azy fa bediko izy. Dia tahaka izany ihany koa tsy hoe akory anararoatra izany fitiavan-dehibe izany amin'ny tompo isika. Fa ny tompo mahita ny ao anatintsika, mahalala ihany koa fa tena hoe mety mba sendra lavo, mba sendra potraka. Ka noho izany ry havako malala, tia ny tompo ambara amintsika dia izao. Aza mitanondrika manoloana an'io. Izao manantona azy dia mangata famelan-keloka avy amin'ny fona. Ary avy eo dia raisam-pinoana ny famelan-keloka izay atolony ho anao, ho antsika. Araka ny teneniny amin'ny Jaona 1:8. Raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Azontsika ry havako malala, azontsika
Aza manamelo tena intsony. Tadidrio ny devoly sy ny satana no mitady an'izany amintsika ka mametraka lohantsika mitanondroka foana sy mitoloka foana. Tsy mitsangana ho ny tompo. Miarena, tohizo ny lalana. Ary izay teo aloha dia ataovy tahaka ny vatsim-panahy hoentina miatrika no avy indray. Izay izay ny fampaherezana atolotry ny tompo anao ho antsika. Dia ho an'Andriamanitra rirany ny voninahitra, ho amintsika kosa ny fiadanany. Amin'ny anaran'ny Iray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.